Mikatona manomboka ny 15 volana desambra 17 sy 2 arivo hatramin'ny 15 febroary 20 sy 2 arivo izao ny fitopanjonona andranomamy ato anatin'ny faritra Boeny amin'ity topanjonona ity. Araka ny didipitondrana laharana fa 25 tsipika 15 sy 2 arivo bara region Boeny izay manambara ny fikatonan'ny jonon-dranomamy ato anatin'ny faritra Boeny ou amin'ny topanjonona sivambifolo sy roa arivo roapolo sy roa arivo dia ambara fa ny jonon-dranomamy amin'ny endriny rehetra na matsaboro na renirano amin'ny faritra Boeny dia mitsahatra manomboka ny 15 desambra 15 sy roa arivo ka hatramin'ny 15 febroary 20 sy roa arivo. Ny fampiasana fintana ho fitaovam-panjonona kosa dia azo atao fa tsy azo amidy ny vokatra voajono avy amin'ny alalan'izany fintana izany. Ho an'ny mpiompitrondro, azon'izy ireo atao ny mivarotra ny vokatra eny amin'ny toerana fiompiany. Ireo mpiompitrondro izay manana fahazon-dalana iompy dia afaka mivarotra mandritry ny fotoana fikatonan'ny rano fa kosa mila mandalo iny anivon'ny tompona andraikitry ny jono maka fahazon-dalana ivarotra. Ny toerana ivarotana ireo hazan-drano nompiana dia iny anivon'ny toeram-piompiana na eo amin'ny na amin'ireny toeram-pisakafoanana toy ny hôtely na ny restaurant ireny izay vao marina tsara amin'ny fahazon-dalana. Ho an'ireo mpandrara misehatra amin'ny vokatra an-dranomamy na ny mpiantoka na ny mpanangam-bokatra izany dia ambara fa rehefa migadona ny 15 ny volana desambra dia aotra avokoa ny tahiry na ny antsontsika hoe stock zero izany. Ny fandikiana ireo voalazan'ny didipitondrana dia hosaziana araka ny lalàna mifehin'ny jono. Koa manentana antsika mpandrara tsy akanavaka izay tompony andraikitry ny jono mba anaja izany lalàna ifampifezana izany mba ho tombontsoan'ny besiny maro sy ahafahantsika manatratra ny tanjona dia ny fitrandrahana maharitra lovain-jafy. Eto ihany koa izay dia manentana ny tompona ndraiky mpanjakana rehetra miainga ny fotony fokontany ny kommune sy ny distrika ary indrindra ireo mpitandro filaminana mba hifanometanana amin'ny fanaraha-maso sy ny fanatanterahana an'izany didim-panjakana izany. Ho isy ny fanaraha-maso ataony tompona andraikitra mandritra io fotoana voalaza teo ambony io ary andraisana fepetra avy hatrany ireo rehetra tratra amin'ny tsy fanaran-dalàna.